araka zany ry mpieno malala ry mpijery ajainaintsio ry avy malala ao amin'ny tompo dia manatitra ny arahaba finaritra ao antsika indray amin'ny alalan'izao zanam-pandarana fanaraka antsika dia ny sekoly sabata tapany ariva amin'ity sabata ity voninahitra dia ho an'andriamanitra irery any fiadana ny fahasoavany kosa dia tononona feno amintsika tsiraray avy efa eto ihany koa moa ny ray aman-dreny dia ny floan'ny fitramanatany pasteur Andiatsirana Jean-Pierre faly miaraka anao pasteur tondroso indray amin'izao sekoly sabata izao faly miaraka andrira zafy zay miaraka mitondreny tsiraray dia fifaliana miaraka ananao ary manona fiadana ny tompo aminao sy ny akonanao miarabatsika tsara avy atao tokantrano ato amin'izao fotoana izao manaraka ity sekoly sabata ity dia miaraba koa namana teknisianina miaraba koa ny ray aman-dreny pastera ny olona sy ny akonany fiadana ny tompo aminao ray aman-dreny arabaiko manokana ny kiparehitra ao Atsirabe ny namana Sarlo sy ny kiparehitra ao amin'ny régional io dia arabaina avokoa tsika rehetra tsisaka navaka raha rotona zay koko zay moa zany ho an'ny filomaniran-tany fikambana apokalypsy dia ny ray aman-dreny pasteur Mayolla io ihany koa moa ny fianakaviana ao Atsirabe voatonona teo indrindra zany ny vady aman-janaka ao Aziona-Mbomena ka dia bisou mampea tany tompo avokoa zay ny ola fa zava-panano ohatrena pasteur Jean-Pierre tsara raha tomboka antsika mivavaka satria zava-dehibe koa no tindriantsika amin'ity aniotika dia andeha antsika hivavaka avy hatrany eny ary hivavaka isika ray masina tsara indrindra izay any an-danitro misotranao sy mideranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo satria dia tonga amin'ny fotoana izay ianarana ny teninao amin'ny alalan'ity fampianarana sekoly sabata ity aoka indray ianao no hampianatra anay sy hitarika anay amin'ny marina rehetra amin'ny alalan'ny faneno masina hifonana aminao ny tsy fahatanterahana sy ny tsy fahamendrehana rehetra dia mangataka ny ranao anadioana masina anay tsara avy ary dia matoka fa ianao no efa niteny tamin'ity fiangonana ity hatramin'ny maraina nanatrika an'izao isa-tokantrano hatramin'ny maraina dia minao fa mbola manatrika anay foana ianao mandrapatapitra an'izao sabata izao mbo sabata fifaliana fitahiana andraisanay ny fanahy masina sy andraisanay izany tomboka sy ny fanahy masina izany ty sabata ity zay rehetra titoary dia apetraka feno ampilatanao na aran'i Jesosy amen. Eny ary zay no hoe lafa dia hiditra avy hatrany tsika ao anatin'ny sekoly sabata mazava ho azy fa mbola ao amin'ny resaka batisa moa zany izy ity pasteur Jean-Pierre raha somary atao jery-todika kely tamin'ny farany teo dia nametraka hoe ny atao hoe batisa dia misy fahaterahana anaky efatra voalohany dia ny fahaterahana ranofo dia manarak'izay ny fahaterahan'ny tenin'Andriamanitra zany hoe resy lahatra ny fampianarana ilay olona rehefa avy eo fahaterahana fahatelo dia atao fahaterahan'ny rano ary ny fahaterahana fahaefatra dia fahaterahan'ny fanahy masina fa dia ametraka pasteur Jean-Pierre sao dia misy fahaterahana fahadimy le fahaterahan'ny afo na batisan'ny afo zay teo no lesona antsika farany misy ihany koa fampitinana avy aminao ia misaotra ny namana Andra Zafy nametraka izay fanontaniana izay androany zany ohatra ny nandeha rery fa le akamako iny tsy niara iny akama mahafinaritra iny fa tsy tonga izy androany aloha fa misy fandamena kely natao dia za rery no eto miaraka aminao monko zany tsy rery teo fa tsika amin'ny rahalahy zany no eto ka ny ndresahana teo tokoa le hoe batisan'ny afo ny resahana farany teo dia ny hoe rehefa vita batisan'ny olona anankiray dia misy izay fizahatoetra mahamay zay no atao hoe afo ary zay le fizahatoetra mahamay zay no atao hoe batisan'ny afo ary nandalo an'izany daholo ny olon'Andriamanitra tany amin'ny testamenta taloha ary Joba nandalo an'izany ry Sadraka ary Mesaka sy Abednego ry Daniel nandalo an'izany ny apôstôly Paoly moa zany dia nandalo an'izany ihany koa mitantara mijoro vavim-belona amin'izany ny apôstôly Paoly zany hoe iny ny tena fanadiovana iny ohatrany hoe volamena diovina amin'ny afo izay fandraisahako tetiny hoe ay reny volamena reny zany tena mijaly fa tena mandalo afo tsy ary tsy hoe afo 2 minitra na 2 sekonda fa elaela anadiovana azy zay vao tena mivoaka izy zany dikan'izay koa isika koa zany finoana dia mandalo fizahatoetra zay koa anankiray tsy maintsy lalovana izay batisan'ny afo izay ngamba ny tena ataoko hoe azoko amin'tinana an'le resahana farany fa irositsika amin'izany amin'ny tena lesontsika zava-dehibe no toy an'ny lesona amin'ity an'io ty araka izany mahakasika izay batisa izay hijeritsika raha ny zava-misy eto zany dia hoe ho azavaina amin'ny lafin'ny fizika mathématique scientifique ary spirituel ty resaka batisa ty fa ny tena apetraka voalohany aminao pasteur Jean-Pierre hoe amin'ny fomba ahoana moa no anazavana baiboly amin'ny fizika mathématique scientifique zany betsaka ny mpamofo voasoratra masina mba nanazava fa mbola tsy namoaka an'izany
ka eto ianao anazava azy hoe azo azavany amin'izay tokoa hoe ty baiboly ty tompoko, ary ho an'ny olona tsy nandalo CG na lycée na université zay tsy nanao akory zany fizika matematika zany, ahoana fomba azahoany an'le izy? Anao fanazavana hoe Matthieu plus Marc ve égale John zay ve tompoko le fizika matematika fa ohatran'ny ligne zay tompoko? Ya, sodra betsaka ny manandra zavy am'izay fanontaniana zay. Efa nanazava tokoa teto zay momba ny batisa, fanazavana tsotra hoe inona natao hoe batisa, firy karazana, misy karazany firy ny batisa, inona ny fepetra takinina alohan'ny naovana batisa, inona ny raisana aoriana ny batisa. Fanazavana tsotra zany zay nazavainay am'rahalahy teto zay narinona ny antony anaovana batisa ny olona anankiray, de ndresahana hoe ny batisa de avy amin'ny teny grika hoe baptisenne, tokana avy amin'ny teny frantsay plonge dans un liquide na hoe immersion dans l'eau, asitrika analytika anaty rano. Zay le izy. Faharoa de ny hoe tokana ihany ny batisa ao amin'ny Efesianina toko faefatra andininy faefatra ka hatramin'ny fahenina de tokana ihany ny batisa. Fahatelo dia misy fepetra ny batisa, mianatra, mandray ny ten'Andriamanitra, mino, miekeloka, mibebaka, mamono ny ota ary manolo tena, misy karazany fito ndray, dingana fito zany. Ny antony naovana batisa dia ny hoe ahazoana fiaina mandrakizay, fa zay misy atao batisa no vonjena, ahazoana famonjena, no ahazoana fiaina mandrakizay koa, ahafahana mandositra ny fahatezerana ho avy ndresahana am'rahalahy teto zany zay. Ary dia ndresahana teo ny hoe inona ny raisanao anatin'ny aoriana ny batisa, de hoe mandray fitafiana, mandray famonjena, mandray pouvoir. Fa ito ndray zany no azavaina amin'ny lafiny matematika, fizika ndray zany ny soratra masina. De raha mijery zany tsika ato an-trano ato ho antsika mijery fahitalavitra na mijery amin'ny Facebook, de ny hoe amin'ny Facebook azafady de hoe andao azavaina ndray amin'ny lafiny matematika, fizika, scientifique, spirituel na ny soratra masina. Misy matematika sy fizika zany ve ny baiboly? Tsy misy an'izany ao anaty baiboly. Soratra daholo no anatin'ny tele baiboly eo alohantsika eo ato an-trano hoe soratra ny eo, fa tsy misy matematika sy fizika zany, mba tsy famitahana. Fa io soratra io no andoha avaditsika zany matematika lay soratra na ny fizika mba hamahana amin'ny problème atsika, satria matoa ny olona atao batisa zany de isy problème avahana, misy olana tsy maintsy ho iva ao anatin'izay, ka mba hahafahana mamahana ny problème dia avaditsika matematika zany ny soratra masina na avaditsika matematika, fizika, scientifique. Faharoa de ity hahamora koa ny fanazavana azy. Fahatelo hahamora ny fitadidisika azy. Fahaefatra hahamora koa ny fandraisana azy, satria ary fahadimy hahamora ny fampiarana azy, satria na hainao azy amin'ny baiboly ka tsy hainao mampiatra azy, na misy mitory aminao ka tsy hainao mandray azy dia ohatran'ny rano nabosaka andamosin'ny kisa ozy na ndiana. Noho izany de andeo avadika matematika ary, ka ny teny rehetra ao anatin'ny baiboly no andeo aza avadika matematika. Ka matematika zany resantsika voalohany de avadika matematika ny teny rehetra ao anaty baiboly. Aka ohatra zany zao tsika no hoe ohatra ny trano sy ny fiara ary ny vola dia harena, zay zany soratra io tsy ao anaty baiboly eo, fa phrase tsotra fotsiny zany hoe teny tsotra hoe ny trano sy ny fiara ary ny vola dia harena. Ka ty trano ty zany avaditsika aloha tsy hoe x io, satria avadika matematika le izy rehefa avy eo, haka teny eo amin'ny baiboly tsika rehefa avy eo, fa ohatra fotsiny zany ty de zao ty trano ty ataotsika hoe x. Tsika zany rehefa avy eo anoratra na rehefa anazava tsy manoratra tsony na manazava hoe trano, fa zao hoe x, hoe misy rehefa mba lehibe na hiasa tsara dia hivavaka tsara dia hamboatra x na hividy x, na hiteny amin'ny olona hoe sao de mba misy x ofa any aminareo any, misy x avo be zao ry koron-drano ry. Le tsy nanaraka le formation tsy mahafantatra hoe ina ary zany. De raha vao tsy nanaraka an'io zany de ina ary zany x izany, sao de nge hoe antany hoe misy x ofa avy any aminareo, de hozy iza de hoe x raha isa de mety hiten'ireo aloha mety le président Bokotany eo aminay io ngamba ohatrany zay ny tenen'le hoe raha isa ny sironao ka tsy le président Bokotany fa trano. De ny Y ny fiara ataotsika hoe Y, hiasa tsara, hianatra tsara de hividy Y. Ary rehefa miasa tsara sy mianatra tsara de manana Z, ka ny Z ndray dia apetrako any amin'ny banky, satria betsaka zao ny vaky x am'izao fotoana zao ary morongatra ny tsy fandripahalemana, betsaka ny vaky x. Le ray aman-dreny ny jorovavimbelona toara moa zany de ny hoe miaraka mipobasy amin'ny kalako mihitsy zany ny olona mitiasan'ny tsy fandripahalemana ty. Ny farany dia ny hoe ny arena ataotsika hoe hasy, dia ny amin'ny malagasy ny atao hoe manan-karena de olona manana x, manana Y,
manana zay da maro zay natao hoe manana hasy noho izany de raha atao avaditsika zany io fra de ny hoe nix sy ny grec ary ny zeta dia hasy ka natsananao matematika raha natsany andra tany amin'ny CG sy ny PP araky nyresanao zay na tany amin'ny lycée de zay hoe inona natao x de hoe trano natao hoe x ary ny fiara inona y grec hony ary ny vola inona zeta de zay hoe de tsy hoain'ny olona fa mahita formule ohatra zao tsika ho ambadika zay nefa ny formule hitantsika zany de ny hoe nix plus y plus z égale hasy dia zay zany formule hitantsika de mahita formule troisième économie zany tsika tsotsotra kely tahaka izao fa tsika tsy hanao formule sarosarotra ohatra zao hoe f de x égale 4x au carré moins 10x plus 6 moins racine carré x au carré moins 4 sur x plus 2 tsy hanao an'izay tsika fa raha vao zay tsika de efa bebe aloha zany fa miala voalohany hoe ohatra ny tsy dirako ty za mana problème marary lohaliko marary lamosiko marary ny vavoniko ina midika idirako am'zany racine carré zany midika an'izay zany de ny hoe ny teny rehetra ao anatin'ny baiboly dia azo avadika matematika azo avadika fizika hamora ny fanazavana azy de hamora ny fandraisantsika azy hamora koa ny fitadiditsika azy ary hamora ny fampiaratsika azy eo amin'ny fiainana noho izany ary ho tahaka nytylay fanazavana voalohany io zany no hoe tsika nitondrana ny fanazavana na mana iandro razafy le hoe x plus y plus z égale hasy dia andosika aka teny eo am'izay eo anaty baiboly ka ny teny alaitsika eo anatin'ny soratra masina de le apocalypsie 14:12 apocalypsie 14:12 no andeha raha isika ray aman-dreny am'izao fotoana izao ya ho atsika manaraka ny Facebook moa zany de efa mahita amin'ny écran ihany nivaky zay fa ho atsika zay mihaino radio kosa dia nivaky ny teny am'izay apocalypsie 14:12 zay dia mety efa itsika jenjery ihany koa mazava ho azy indro faharetan'ny olona masina de zay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoanan'i Jesosy zay nivaky ny teny io pasteur aiza hoe zany tontolo matematika amin'izy io zany zao io zany zao no avadika matematika fa izao mametraka izany hoe indro ny faharetan'ny olona masina de zay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoanan'i Jesosy eo zao tsisy filazana mihitsy eo hoe matematika fizika fa io no avadika matematika fizika amahana ny problème asika raha izay eo tsy misy hoe manala toaka manala sigara manala retrombavony manala devoly manala tromba tsisy an'izany mihitsy eo fa io zany zao de ny hoe indro ny faharetan'ny olona masina de zay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an' Jesosy na izany aza andao aloha metsika aloha ny définition'ny atao hoe olona masina metsika aloha zany de définition'ny olona masina de zao no resahany eo zany miaingy am'le apocalypsie 14:12 miaingy am'le apocalypsie 14:12 zany zao tsika dia zao no lazainy hoe indro faharetan'ny olona masina de zay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an' Jesosy dia zao no voasoratra eo zany hitantsika eo hitantsika amin'ny tableau zany hoe raha omena ny famaritan'ny baiboly ny atao hoe olona masina ny amaritany azy tsotra ny atao hoe zany olona masina de olona mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mino an' Jesosy tsy ho an'ny fiangonana hafa zany aloha ny atao hoe olona masina de ny maty hoe masonday François d'Assise masombavy Thérèse de l'Enfant Jésus fa ny baiboly zany de eo zany aloha ny velona natao hoe olona masina ny olona velona satria ny velona no afaka mitandrina ny didin'Andriamanitra ny velona no afaka mino an' Jesosy raha izany zay ny olona masina koa de ambarako eto tsy milaza toerana io hoe io de ny vazaha no atao hoe olona masina na ny israelianina no atao hoe olona masina na ny hebreo no atao hoe olona masina na ny firenena tandrefana na ny firenena tatsinanana fa ny baiboly tena mametraka hoe ny atao hoe olona masina de olona mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an' Jesosy noho izany dia raha milaza le olona hoe ny anay rangaha de zao zay de mino an' Jesosy fa tsy mila mitandrina didididin'Andriamanitra zany fa zay tsy ambany lalàna fa ambany fahasoavana noho izany ny anay rehefa mino an' Jesosy satria ny baiboly me ny finoanao de mahavonjy anao ny zavatra rehetra de hainy mino ny oloko marina de vely ny finoana raha manana finoana tahaka ny voatsanafy de mahafindra tenim-bohitra mino an' Jesosy tombo de vonjenao sy ny akonanao fa tsy mila didididin'Andriamanitra zany matematika fizika sabaty tsy mila an'izany aza mangalatra etra mamono olona de mety marina zay fa tsy olona masina ianao tsy olona masina le olona raha ohatra indray le olona miteny hoe zay indray tsy mila Jesosy
tsy minomino zany Jesosy zany fa nay rehefa mitandrina ny didin'Andriamanitra rehefa tsy mamono olona ianao rehefa tsy mangalatra ianao didy miteny aza mangalatra aza mijangajanga aza mamono olona aza mety hovavimbelona mandainga namelokana manao aza manandriamanakafa rehefa zay fotsiny ianao rehefa tsy manao rasy de efa izy fa mety ho marina kosa efa tsy olona masina fa ny atao hoe zany ny olona masina de lay fitandremana ny didin'Andriamanitra pina finoana ny Jesosy no manome iny atao hoe olona masina ka rehefa jerena ny baiboly raha jerena io apocalypse 14:12 io raha mandreny namanay andra zavy de zao mety ny kristianina no mety ho lasa olona masina mety oza ny kristianina no mety ho lasa olona masina satria nahoana ny kristianina no manana ny baiboly manana an'Andriamanitra tokana sady marina ary mahalala an'Andriamanitra sady mino an'Andriamanitra mahalala an'Andriamanitra sady mitandrina ny didin'Andriamanitra ary mino an' Jesosy fa izao tsy hain'ny olona ny manavaka ny atao hoe kristianina inona moa ny atao hoe kristianina ny atao hoe kristianina de olona mahalala an'Andriamanitra sy mino ny heriny ny fahefany ny voninainy ny fahamasinany de izay no atao hoe kristianina zany hoe olona mahalala Andriamanitra sy mino an'Andriamanitra mahalala Andriamanitra tokana mino Andriamanitra tokana fa izao ny olana amin'ny kristianina de ity zay natoko hoe mety ny olana amin'ny kristianina de ity ny kristianina dia be de be no mijanona am'le mahalala fa tsy mila nyity finoana ity ary tsy miditra lalina amin'ny finoana io izy fa mipetraka am'le hoe mahalala an'Andriamanitra noho izany besaka ny kristianina mety mekohatra atsika zao ato an-trano ato mijery ana besaka sika ny mahalala Andriamanitra hoe misy Andriamanitra nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ramasa fa tsy mino ny heriny ohatra raha amboatra trano ny kristianina amboatra trano izy de be ny kristianina mahalala Andriamanitra mivavaka fa rehefa amboatra trano izy maka mpanandro izy de ny mpanandro no anontaniny hoe vina amboatra trano zay de ny mpanandro miteny hoe amin'ny larobia no amboarina fa amin'ny olo larobia tsy miverina fa ny larobia miverina foana isan-kerinandro amin'ny talata io no amboarina fa amin'ny ataony ady fototra fa amin'ny talata no io no atao hoe talata gorobaka betsaka zany ny olona nefa n'izy mivavaka fa izy mahalala ao anaty baiboly ohatra hoe raha isika ny salamo 7:100 salamo 7:100 inona no ambarany eo namana iandra zafy fa izy salamo 7:100 andiny ny voalohany inona no ambarany tenin'Andriamanitra ao namana iandry razafy ovakitsika zay salamo fa 7:100 andiny voalohany no vaky zany zay kitsika amin'ny anaran'i Jesosy moa rehefa hita zany tenin'Andriamanitra zany hoe miasa foana ozy izy mpanao trano ratsy Jehova manao trano de miasa foana mpanao azy raha tsy Jehova miambana ny tanàna de miarotoro foana raha Jehova ny manao ny trano de miasa foana mpanao azy de mahalala an'izany ny kristianina salamo 7:100 andiny voalohany fa rehefa amboatra trano ny kristianina mahalala de tsy maintsy maka mpanandro de mivadika ilay toko sy andiny hoe raha tsy ny mpanandro ny manao ny trano dia miasa foana ny mpanao azy na raha tsy ny ombiasy ny mpanao ny trano ka na de misy ady hevitra ao trano taosika mba hivavaka dada haka-piandritsika na haka-pasteritsika na haka-presibitera na olona de efa miraikitra ny ady hevitra ao trano ialava olona daly ialava tsy mba misaina ny fahendrena rehefa mivavaka tsy maintsy mila fahendrena fa ny mahery tsy mody tsy ela velona ozin'ny olona noho izany mila maka mpanandro na ohatra koa antevina azy matetika zay tratran'izany nisy fotoana mialatsiny teria Mbojafy voasary teria fa nisy olona maty nisy faty nisy maty zany de maka pastira moa zany le olona de atao fitoam-pihavahana fa le verapary am'ray mandevina dikan'izany am'ray zany mivoaka amin'ny razana fa rehefa tonga teo de inona ny zavatra nitranga am'raika am'y folo sasany efa tonga fa rehefa tonga teo de ozy le olona efa ve le pastera de eny tompoko efa tonga tompoko ay de ozy izy za de efa milaza aminao mampitandrina anao raha voalava ny toroteninao de batainay razana fa zay tsy miandry ny toroteninao vita de ozy matsy anazy hoe ka efa aty amiko le verapary am'ray mivoaka fa zao am'raika am'y folo sasany fa afaka manomboka tsika de teneninareo hoe 10 minitra ve ny mety aminareo sa 10 minitra sa 30 minitra fa vitako ao anatin'izay teneninareo eto de ozy hoe zay mbola misy mpamangy fa rehefa vita ny famangina de milaza aminao fa ny tena marina mako izy de zao milaza aminao ny mpanandronay de nilaza raha vo tsy mivoaka am'ray io razana io de aripaka io faty io daholo zay lasa daholo zay mianakavy maty zay raha vo tsy am'ray io no mivoaka zay ny afatry maty de le afatry le mpanandro de ozy matsy le zareo ary maninona raha tsy mampivinina tsony le fitoam-pihavahana fa raha ohatra tsy tratra de tsy maninona fa tonga de batao de alefa fa tsy maninona satria le mpanandro no atahoran'le kristianina mahalala no le Andriamanitra noho izany hoe betsaka ny kristianina mahalala fa tsy mino farany ity de izao
na mivavaka aza ny olona am'izao vakitrano sy mandrim-pahalemana manerana Madagasikara indrindra ny ambanivohitra zao de ny kristianina malala nataosika hivavaka misy vakitrano sy milamina ny tanàna de ray-mpianakaviana miteny nataosika hivavaka anaka de natao mivavaka vita ny vavaka araka ny teninao moa zany eo amin'ny salamo 7:telopolo ndray sika zao ny voasoratra eo amin'ny salamo 7:telopolo fafito ao no sisa 7:telopolo andiny fafito amin'ny anaran'i Jesosy ny anjelin'i Jehova mitoby manodidina zay matahotra azy araka ny teninao moa Jehova fa ny anjelin'i Jehova mitoby manodidina zay matahotra azy ka mamonjy azy dia iraho ny anjelinao mba hitoby anodidina anay satria besaka ny vakitrano any atsimo ato avaratra andrefa nasananana efa be deabe ny rava sy lasa ka de mangataka amin'ny anjelinao mba hitoby amin'ny anaran'i Jesosy amen. Zay le kristianina mahalala vita zay toa de niteny an'le zanany lahy am'izay izy vao ny alika eo tokotany fa grave be ty asivo sahafa am'le varavarambe eto asivo koveta amin'ny varavarambe varavarakely aizany fanoto aizany lefona aizany big boss tsy valany daholo tsy valany aiza alaina ny kofafa de asatoka am'le atsingoloka zany le mamafy iny le volosina atao ambony de asina rano eo am'le asina rano am'zinga indray eo am'le tokona baravarana ka mety tatao baravarana fa hoe ody fonoka ony reny dika zany zay no atao hoe misy natao hoe kristianina mahalala fa ny kristianina mino vao vita ny vavaka fa ny anjelin'i Jehova mitoby manodidina tsy misy mouvement misisesika atao tsony fa dia ny anjelin'i Jehova mitoby manodidina an'izay matahotra azy zay noho zany eto zany tsika de ny hoe sady mba kristianina mahalala no kristianina mino am'izay fa ny finoanao mahavonjy ny zavatra rehetra de hainy mino fefa manam-pahalalantsika. Misy fanontaniana manitikitika kely iray aman'ireny pasteur hoe misy fomba fitenenana zay tsy haiko tsy toko sy andiny le izy fa fomba fitenin'ny kristianina hoe Andriamanitra tsy miaro zay tsy miaro ny tenany io mahatonga le olona hoe andeha ho any amin'ny dadarabe ho any amin'ny mpanandro ho any amin'ny mpiskidy fa vao tsy miaro tenany ianao de tsy miaro anao koa Andriamanitra zay lasa mbeo an-tsain'ny olona mahatonga azy aka-mpanandro araka le resaka teo hoe hiady fototra sy ny karazany mety manahoana mahakasika zay pasteur zay moa zany tena marina arak'izay lazainao zay tsisy toko sy andiny zay fa toko sy andiny nambolen'ny olona zay satria misy koa ny olona mamboly toko sy andiny hoe vao manomboka ho hitsaina inona koa le lazain'ny apôstôly Paoly ndresany pasteur eriteto hoe nahoanina tsy hoanao izy Paoly de zany tsy misy hoe nahoanina hoanao izy Paoly zany dioko resany ho an'ny kristianina mahalala de zay lizy fo an'ny olona mino de hoy izy hoe ny zavatra rehetra de hainy mino ny oloko marina de ven'ny vonoana raha manana vonoa tahaka amin'ny voatsinapiny de mahafindra tendrombohitra dia mino an'i Jesosy tompo de vonjena anao sy ny akonanao zay zany no zavatra misy anankiray zany zay fa ity koa tsy fantatry ny olona manavaka azy namana Andra Zafy ity le hoe rehefa antanio inona finoanao de fiangonana no resahan'ny olona raha vao antanina tsy hain'ny olona zany manavaka amin'ny finoana sy ny fiangonana ary nisy fotoana zay tamin'ny Mazanga de manao banderole efa ampianarana apokalypsy ao amin'ny radio KVM de radio RTA koa ngamba tamin'izay radio Kalisy zay fa efa nivady RTA le radion'ny Mialasiny ray aman-dreny be tao Mazanga tao zay no nanan'io radio io Claude Pazes zay mera tamin'izany fotoana zany de ny zavatra nisy am'izay mipetaka ao le banderole de nandalo tao ny foloan'ny Repoblika tao Mazanga de hita le banderole de tonga de niteny ny foloan'ny Repoblika tamin'izany fotoana zany dia président Ravalomanana foloan'ny Repoblika de toa de hita le banderole fampianarana apokalypsy toa de tsika sy mivady finoana zany ny finoantsika ihany tany mafy ny finoantsika kabary nataony eo de hitan'io le banderole de niteneny le olona de le olona moa be deabe nioraka koa le olona zay nioraka ny olona mahafantatra moa zany fa mantely fampianarana hoe fanazavany ray aman-dreny pasteur Maiolana tsy mitovy ny finoana sy ny fiangonana hafa ny atao hoe fiangonana ka rehefa antanina finoanao de tansan'ny olona eo tansany eo zao hitasika amin'ny tableau zao ny zavatra hita eo rehefa inona ny finoanao de hita eo ny hoe ny finoana de ny fiangonana katolika FLM anglikana Jesosy mamonjy ara-pilazantsara pentécostiste mitambatra adventiste témoin de Jéhovah assemblée de Dieu sy ny sisa reny zany no atao hoe fiangonana ka raha manontany any atao inona ny fiangonana de tansaony zany fiangonana misy anao ary tsisy anaram-piangonana rasy zany aloha hatreto fa ny fiangonana tsara daholo ny anarany fa ny atao hoe ireo zany raha mivadibadianao de amin'ny olona zany ohatra katolika anao lasa FJKM de ataon'olo ny vadi-pinoana na hoe FJKM anao lasa Jesosy fandresena de ataon'olo ny vadi-pinoana raha Jesosy fandresena indray anao lasa assemblée de Dieu de ataon'olo ny vadi-pinoana raha assemblée de Dieu anao lasa Rémana adventiste de ataon'olo ny vadi-pinoana zany hoe reo na hivadibadianao zany de tsy mivadi-pinoana ianao am'ireo fa mivadika fiangonana ianao
fa tsy mivadi-pinoana satria ireo dia mampiasa ny testamenta taloha sy testamenta vaovao mampiasa baiboly ireo ary matetika rehefa misy fahoriana na misy mariazy a dia hira iraisana daholo ny atao zany hoe hirany amin'ny katolika ataony amin'ny FLM ataony amin'ny jesosy mamonjy ataony amin'ny ara-pilazany tsara ataony amin'ny rema ataony amin'ny batista biblika ataony amin'ny apokalipsy ho an'ny kristiana zany hira tsisy problème amin'ny baiboly tsy nanankiray ihany fa reo rehetra reo rehefa andrinina finoana zany dia reo no atao hoe kristianina reo zany no atao hoe kristianina zany a ireo finoana ray ihany finoana ray ihany zany reo ny fiangonana samy hafa ka raha ireo zany raha hivadibadianao dia tsy mivadika tsy mivadi-pono ianao zany fa mivadika fiangonana noho zany a misy natao hoe finoana kristianina zay maneran-tany fiangonana finoana kristianina ity kristianina misy maneran-tany kristianina fa misy a ho an'ny finonan-drazan'ny arabo dia atao hoe islamista na reto le atao hoe slamo reo zany ny arabo reo zany finoana reo zany ka raha kristianisme ianao lasa islamista dia mivadi-pono ianao fa raha katolika ianao asa jesosy mamonjy dia mivadika fiangonana ianao zany zao fa ianao finoana kristianina ihany no kristianisme ianao zany raha ohatra indray ho an'ny karana dia ny azo indray zany hinduiste dia hindu reto zany dia raha ohatra indray kristianisme ianao lasa hinduiste dia mivadika finoana indray ianao fa tsy mivadika fiangonana fa raha jesosy mamonjy ianao lasa ara-pilazany tsara dia vadika fiangonana ianao zany zay fa kristianina ihany ianao raha kristianina katolika ianao na protestant lasa mivavaka amin'ny bodana atao hoe bodista ho an'ny finoan'ny sinoa dia le ohatran'le sary olona ngeza be reny efa hitanao reny ohatran'ny betakolaka be ohatran'ny fanohatra amiko izy zany manao tsy misy avaratra zay raha ianao zao na ny takolaka aza zao tena fanohatra amintsika izy dia reny no ivavahan'ny sinoa reny no atao hoe boda na bodista dia raha kristianisme ianao zany FJKM ka lasa bodista dia nivadi-ponoana ianao fa raha ohatra ianao FJKM lasa anglikanina dia nivadika fiangonana ianao zany zao zay no tiako resahana dia farany a ho an'ny gasy moa zany a dia misy indray manao tromba dia raha ohatra indray manao tromba ny olona dia trombista tadio io namana iandrazafy fa sy ny gasy tsy avy hatrany dia kristianina zany teto Madagasikara fa ndrazambe taloha tany a nivavaka tamin'ny razana sy ny sisa dia manao tromba ny olona teto Madagasikara dia reny no atao hoe trombista ny tiako resahana raha ohatra ianao manao tromba na misy mitromba mifaritra varatra iny tena betsaka azy mazangazo misy an'le doany be mihitsy a dia betsaka mihitsy ny olona ao no trombista dia manao tromba le olona dia reny no atao hoe trombista reny raha mivavaka amin'ny razana reny olona zany dia atao hoe razanista raha mivavaka amin'ny doany reny olona zany dia doanista koa zany no azo lazana azy ary misy fotoana manao conférence any amin'ny fontsany tamin'ny mora dia tonga dia mioraka mihitsy le vehivavy eo le madama be dehibe reo tena ty pasteur izy misy doanista mihitsy olona ty fa mivavaka amin'ny doany reny mitety doany ny toko resahana zany a misy zavatra oatra zay fa eto zany a tsy hitondrantsika hivaditra islamista na hinduista na bodista na trombista fa hoantsika kristianina zany dia amafisina zany fonoantsika kristianisme zany isika ka lafiny matematika no resahantsika zany satria teo nidirasika voalohany dia andohary zany hidirasika amin'izay a lay matematika teo zany namana Iandry Razafy a ka rehefa jerena le apokalipsy 14:12 aloha dia voasoratra eo le nresahan'olo hoe indro faharetan'ny olona masina dia zay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoanan'i Jesosy indro faharetan'ny olona masina dia zay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana any Jesosy noho izany a dia raha isika rany hoe olona masina dia atao sy afoezina hoe OM olona masina fa amin'ny matematika azy zany dia ataovantsika hoe FDX zany le olona masina FDX zany rehefa tsy manohitra tsony azy zany olona masina fa FDX midorana velona ny FDX dia efa fantatsika zany zay mitory filazany tsara ny FDX manaraka sekoly sabata ny FDX niakatra any an-danitra ny FDX ho any amin'ny collégium amin'ny septembre ny FDX manao Gideona ny FDX satria handray vahiny be dia be irany Madagasikara ary namana ray aman-dren'olona sarilo sy ny fianakaviany zao dia nanao adidy mihitsy efa nameny anaty hoe mba aloavika any ray aman-dreny pasteur dia aloko zany ny ray aman-dreny sarilo dia rehefa mandalo ianao zany dia omenanao ny resia FDX zany ray aman-dreny sarilo sy ny ekipa noho izany ny olona masina dia manana faharetana dia tsy manohatra tsony azy zany faharetana fataoko hoe BTTF dia mitandrina ny didin'Andriamanitra faharetana fitandremana ny didin'Andriamanitra dia ataontsika hoe DA zany io ary sy ny finoana an Jesosy Kristy dia F'.zk efa misy F ireo faharetana dia nasiko an'io le Virgile kely io zany F' io dia lasa
finoana zany io Jesosy. De mahita soratra tahaka zao zany tsika am'le apokalypsy 14:12 manao hoe indro ny petit f neuf de x na indro ny f neuf de x de zay mitandrana ny dea sy ny f prime point ck. De mahita formule matematika tahaka izao koa zany tsika ny hoe f de x égale f facteur dea plus f prime point ck. Zao zany matematika hitatsika f de x égale f facteur dea plus f prime point ck. De ny f de x haitsika olona masina ny f faharetana de natao ty ivelan'le anina ty zany lay ina mosy ty le fonosana ty lay f satria ny faharetana satria mitaky faharetana ny fitandremana ny didin'Andriamanitra ary mitaky faharetana koa ny finoana an Jesosy. Fa tsy hoe rehefa metimety ny fiainana de tandrana ny didin'Andriamanitra rehefa misy mahasorena fa mafy be ny toroteny androany iny de za tsy vavaka tsony fa toetrany zandra iny nasiana tamin'iny le toroteny iny de za tsy ahavita tsony fa vo iala am'izay fa ohatrany de vo hitako na hoe tsy ahotsahonao de hoe tsy azo tononona indray le Jesosy. Na hoe tsy ahotsahonao de za tsy mila an'zany Jesosy zany sady tsy tonontonona tsony zany Jesosy zany ka ny olona masina zany manana faharetana amin'ny fitandremana ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an Jesosy. De ny f de x natao hoe olona masina faharetana ny petit f didin'Andriamanitra de ny dea ary ny finoana an Jesosy de ny f prime point ck. Noho izany io zany formule nomenatsika fa andao ary ho fitinitsika faran'zay tratra aloha fa ohatrany lavabe io formule io de ho jerentsika tsirairay izy ity zany rehefa avy eo andeha ho jerentsika ary io le formule nomenatsika. Noho izany jerentsika raha vao miresaka didin'Andriamanitra zany ny baiboly dia ao amin'ny testamenta taloha no ahitana an'zany sy miresaka an'zany. Raha vao hoe didin'Andriamanitra lalàn'Andriamanitra fitsipik'Andriamanitra testamenta taloha zany. Raha vao miresaka finoana an Jesosy indray ny baiboly dia ao amin'ny testamenta vaovao zany namana Andry Razafy no milaza an'zany rehefa milaza an'zany soratra masina hoe finoana an Jesosy. Vao miresaka Jesosy ianao zany de tsy mitady an'zany hoe Jesosy nampairatra ny masony jamba de ozy ianao any am'izay efa nitoko voalohany zay na hoe Jesosy nisy vehivavy saika toroambato netana teo amin'ny Jesosy de ozy ianao hoe tena sao de any amin'ny Hosea va zany sa any amin'ny Isaia na hoe any amin'ny Genesis na any amin'ny Genesis fa izao any amin'ny testamenta vaovao izany no miresaka an'izay. Nisy olona zay namasainy mako baiboly no to majeresika eo amin'ny Zefany de sady tsy mbola henoko hoe misy an'izany atao amin'ny baiboly hoe Zefany nga ozy misy zefa zany raha ty atao amin'ny baiboly zefa de Zefany ozy le olona tena mbola sanainao zany misy zefa koa atao amin'ny baiboly tena tsy hitako izy atorio mba asehoena le zefa ka tsy zefa araky ny fahafantarantsika Zefany avelatsika zany zay. Noho izany ny olona masina zany raha omena ny formule de ny hoe f de x égale f facteur tétal plus t vaovao. Zany hoe ny olona masina zany de manana faharetana amin'ny fanarahana ny tétal io testamenta taloha zany io fa tsy sao de ataontsika hoe total ndray io de ifanena mijovy anana ny sel fa total io tsy total fa tétal testamenta taloha plus t vao carré vaovao zany le vao carré fa raha atao telo io zao de atao trois le roa io de lasa vao raha efatra de vao de fa roa ihany zany vao zany izy. De reo ny testamenta taloha sy testamenta vaovao reo no atao hoe baiboly. Noho izany dia ny olona masina dia manaraka ny baiboly satria fitintsika faran'izay tratra de f de x égale f facteur bebel zany hoe ny olona masina de manana faharetana amin'ny fanarahana ny bebel. Io bebel io ndray tsy bibiole mialatsiny sao de tsika hoe bibiole na ataontsika hoe babylone tsy bibiole na babylone fa baiboly io no de ataontsika hoe bebelora mialatsiny bebelora fa sao de misy hoe bebelora any any Antsirabe any fa baiboly zany io na ny olona masina manaraka ny baiboly. Zay zany no resahantsika noho izany ty le fambony ty zany le f prime io no andao resahantsika am'izay satria hanao azo matematika am'izay zany tsika namana Andry Razafy de andao ary ho jerentsika am'izay satria tsika teo nampanantena hoe ho azavaintsika amin'ny lafiny matematika fizika siantifika ny baiboly ka noho izany andao ary ho démontrer-tsika ty le f prime ty amin'ny lafiny matematika. Noho izany démontrer f prime sur le plan matematika na hoe andao azavaina amin'ny lafiny matematika ny finoana izany satria io ny fototsy ny zavatra rehetra ny finoana dia io f prime io ny zavatra rehetra de hainy mino ny oloko marina de ven'ny finoana raha tsy amin'ny finoana de sisy azo atao azo nasitraka avy amin'Andriamanitra fa zay manato an'Andriamanitra de tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa zay mazoto mitady azy. Noho izany mesika zany toko sy andininy marka
C16 sy blisy asan'ny apôstôly de 38 égale Romaine 6:3-4 andeha raintsika aloha zany marka C16 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy zay marika toko 2:20 andininy fa 4:20 izay mino sy atao batisa no vonjena fa izay tsy mety mino no hoeloina zay zany aloha anazavantsika le finoana zany zay mino no avaditsika matematika amana amin'ny problème tsika zay mino sy atao batisa no vonjena zay tsy mety mino no eloina noho izany raha vakina zany de karazan'olona roa zany misy olona mino de mahazo famonjena misy olona tsy mety mino ary tsino zany misy mandrapikipon'ny masony de mahazo fanamelohana na ny mino na ny tsy mino zany tsy maintsy mahazo fa ny mino mahazo famonjena ny tsy mino ho elohina ny bazitsika nefa de zao hoe famonjena ahoana ary zany no azona an'ilay famonjena raha izay raha ohatra koa faharoa de ity raha mamaky an'ity marika 16 ty zany tsika namany andro razafy de olona roa ihany tenen'io olona misy olona tsy mino olona misy tsy mety mino fa rehefa vaditra matematika io de mahita olona efatra amin'io tsika karazan'olona efatra io fa raha tsotra vakina tsotra io de karazan'olona roa ihany ndray mino ndray tsy mety mino andao ary atria avaditsika matematika lizy aloha zany mesika ny formule lizy ato ambany ato nesika zany asika soratra eto ambany eto izany ny soratra hitasika io zany mino ataosika hoe M batisa ataosika hoe B famonjena ataosika hoe F1 fanamelohana ataosika hoe FD ka raha mino zany le olona dia satria matematika de asika sinina plus zany alohan'ny M positif tsy hoe positif fa alohan'ny M satria voan'ny corona fa positif asika plus zany alohan'ny M de raha tsy mino ndray le olona de moins ndray zany ataosika sinina alohan'ny M négatif za tsy mino an'izany za tsy manaiky an'izany fa raha mino izy de asika plus tena mino an'izany ekeko zany raha mety atao batisa le olona de sinina plus raha tsy mety atao batisa izy de moins zany alohan'ny M noho zany zay mino sy atao batisa no vonjena de antaniona zany le olo hoe ianao ve minon'Andriamanitra tokana sady marina ianao ve mino fa Jesosy no Kristy zanakalahy tokan'Andriamanitra ny raha namonjy zao tontolo zao de mamaly zany tsika atao trano ato ianao ve mino fa Jesosy de maty ny levona nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo ianao ve mino fa ny dia kapoka tamin'ny Jesosy no manasitra ny retanao raha ohatra ianao kamarary ianao ve mino fa Jesosy de ho avy tsy ho eleny amin'ny raha olanitra mino an'izany ve ianao fa ny zavatra rehetra de hay mino izy ny baiboly toy izy ianao hoe za mino an'izany de asika sinina plus zany alohan'ny M io zany izy zaho mino Andriamanitra eny fa na za zao ny teny hoe na ny amin'ny katolika eny mopera tsy mampianatra anao am'zany misy hoe finoana ny katolika tena diso hevitra ianao fa ny mopera tsy mba mampianatra an'izany fa na ny hira katolika azy de tradio tsara na amin'ny andro razafy zao ny hira any amin'ny katolika zao haino tsara ty hira ty zao mino an'Andriamanitra raha izanaka sifana Andriamanitra tokana olona telo zay no any am-piangonana fa izy tsy miteny hoe zao mino an'ny katolika tsy misy an'izany any tonga de ozy mopera tsy milamina ianao raha vao zay le avalira tsara le finoana sy anaram-piangonana avany tsara le finoana sy hira manavaka azy le hira tena manavaka azy hoe zao mino an'Andriamanitra raha izanaka sifana tiako resahana raha mino ianao zany de sika sinina plus fa mino ianao fa Jesosy no Kristy zanak'Andriamanitra lahy tokana mpamonjy mpanavitra mpanafaka mpamela heloka fa ianao ary ve manaiky atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy de ozy ndray lola hoe za mino za manaiky an'izany po ekeko tanteraka zany de inona zany sinina alohan'ny be plus le zany ato alohany be sy tanao zay matematika noho izany amin'ny matematika plus fois plus manome plus na plus ampitombona plus manome plus ho amin'ny matematika noho izany raha mino le olona ka atao batisa de mahazo famonjena marina ve zay le marika 16 plus fois plus M fois plus B zany égale plus F1 famonjena zao zany lisy tonga de sotra io zany ny olona anankiray tsy miady za mino Andriamanitra tokana mino an' Jesosy mino an'ny fanahy masina mino aho fa Kristy no zanak'Andriamanitra velona mino aho fa sitrana amin'ny ty aretiko ty mino aho fa tsy maintsy voaloko Gideona zay ndesahan'ny ray aman-dreny pastery io tena voaloko io fa ivavaka za mino fa omeny Jesosy an'io zay ny zavatra misy ary zay nitsoroko avim-belona namany andrazafy rehefa nanao ansa ray aman-dreny pastera hoe mila manao Gideona de nresaka zay mivady de ozy madamo de ahoana zany mandoalika asika hoa mandoalika fotsiny tsika fa nandoalika zay ny sabata hariva vitany toriteny lady maraina tonga de nahita le Gideona voalolohany amin'ny tamilady androany hariva indray andoalika fa za mino fa voaloko rapitso andoalika za zany tsy miasa loha amin'io tsy za no andohan'io Jesosy no godagodaniko amin'io raha ohatra izy tsy manome an'io de izy migodagodaniko mialasiny am'izay le godagodan'izay ka ny dekorasahana zay zany hoe za mino fa omeny Jesosy ahy io de omeny io voaloko io
diako an'izay a ny am'lady zany zao vitandray io zany apetrakotsika zany zay fa raha olona tsy mino za ranga tsy mino azany hoe jesosy mpamonjy mpanafaky mpamela eloke mitahy anome fitahinana za tsy mino an'izany de sinna lohan'ny emma zany moin teozindray le olona za koa tsy mety ataonao batisako lola tsy mino ve atao batisy za tsy ataonao batisy za batisy zany za jobojoboka anaty rano zany za tsy mino an'izany a midika an'izany dia sinna lohany be zany moin ny andro rinina mangatsika ny andro koa zao rinina izy anao joboka toany sirabe any so enzana be mangatsika any mangatsika any sirabe tsy efatra mbola tsy hitan'ny hafanana zany mbola manao bakraro enjakenjana ihany manao satroka ba manao satroka ba rehefa matory rehefa matory zany tena mangatsika any zay kory tsy midika aza makany fa mba vangio any zay nefa andro sary loatra ny matavitavy ihany am'le isika mampatavy andro sary loatra ka mety fitahina koa ngambany azy mirotsaka ay fitahina no ainary noho izany moin fois moin ndray zany matematika de manome plus satria tsy mety mino tsy mety atao batisa de manome plus fd mahazo zany plus fd inany fd sinna plus fd fanamelohana ho an'ny olona tsy mino koa zany tsy atao batisa mahazo fanamelohana fahatelo izy zany ataoko hoe io le marka seziseze fa rehefa manzara avaty matematika de manome olona efatra misy olona mino ndray zany za mino an'andriamanitra tokana mino any zanan'lahy tokana mino fa jesosy no kristy zanak'andriamanitra velona tenin'andriamanitra tonga nofo mpanafaka mpamela eloka mpanasitrana manome fitahina de ny sinna lohan'ny emma zany plus fa izao za ndray a de tsy mety ataonao batisy zany a ka raha tsy ninako ajobojoboka ao indrindra fa any atsirabe zany zao de zany lazany zay sy manjaka andrina iny de ndika an'izay a sinna lohan'ny be zany moin de ao zany zao moin be amin'ny matematika zany plus fois moin manome moin tokony hazo famonjena satria mino ny zavatra rehetra dia hainy mino noho izany plus m zany égal f plus f1 zany hoe rehefa nino zany nao de tokony hazo famonjena zay na tonga le plus m égal plus f1 fa noho izany de ity le olona zany tsy nino dia tsy nino fa tsy natao batisa de ozy ny baiboly ny finoana tsy misy asa de maty ndikan'izany plus fois moin manome moin f1 tokony hazo famonjena satria mino fa tsy nisy asa sy narahana asa le moin famonjena zany moin famonjena zany tsy azo le famonjena nefa nana finoana fahatelo de ity misy olona tsy mino misy olona tsy mino de ny sinna ndray zany moin fa izy ndray natao batisa dia plus ndray zany ny sinna lohany be dia moin fois plus ndray manome moin any izy moin f1 aloha fa misy zazakely ampidirisika eo rehefa avy eo efa zo ampidirina le zazakely aloha mba asisika zazakely mba hita hoe satria ato voalohany zany de ity raha jerena zany le matematika le marka seziseze de mizara efatra raha ozy anao za ranga mino de atao batisa io voalohany io zany formule rahanao za ranga tsy mety misy sady atao batisa io formule rahanao fa ny fahatelo za ndray ranga mino fa za tsy ataonao batisa zany a fahatelo io zany formule rahanao ozy ndray anao za ndray ranga tonga de tsy mino a fa za manaiky atao batisa dia ampidirisika le zazakely le voalohany io zany tsy miady hevitra ny faharoa tsy miady hevitra fa ny fahatelo me mametraka fanontaniana angamo ray mandremy pastera misy olona tsy mino fa natao batisa misy olona mino fa tsy natao batisa ary misy olona mino tsy mino fa vita batisa de hoe eto zao zareo misy zazakely kely mba resana kely ranabavy le micro ho atsika mahita amin'ny facebook ito zao misy zazakely izany anaranao zavaty Yarleto no anarako Yarlety ary izy anaran'le zazakely Jeremy voateraka izy ty ray volana za zao manontany atsika fa manontany any madame Yarlety iza zao no mino an'Andriamanitra araky marika zay zay misy atao batisa no vonjena iza no mino an'Andriamanitra tokana sy Jesosy Kristy Yarlety sa Jeremy Yarleto no mino ianao zany mino ianao mino Andriamanitra ianao mino an Jesosy ianao mino fa Jesosy no Kristy zanak'Andriamanitra velona ianao mino fa raha marary ianao de nidiakapoka tamin'i Jesosy manasitrana anao eny ary ianao mino fa raha mibavaka ianao zao de tonga de mahavita le Gideona ay Jeremy ve mino ve ty zanako ty ve zao mahalala mino an'Andriamanitra tokana ve izy Jesosy Kristy zanan'lahy tokana mbola tsy mahay mino ahoana ny tsy lazanao tsy mahay mino izy mbola zazakely fa ngary rehefa zazakely de tsy mahay mino ny reniny zao nefa mahay mino fa mbola raha tsy lehibe mahay mino sy atao batisa no mahazo ianao zany zao no mino
ianao zany zo manaka atao batisa raha ohatra atao batisa ianao ie satria za efa mahay mino satria efa mahay mino fa ty ve zao azo atao batisa mbola tsy azo atao batisa inona tsy azo anaovana azy mbola tsy mahay mino an' jesosy mbola tsy mino an' jesosy fa izao raha atao batisa io de mety io ne bataina fotsiny io io ve manda zao raha bataitsika anaty rano ie afaka bataina izy fa tsy mahay mihino nefa efa tsy afaka manda izy dikan'izay zany a raha rahan'ny olona mino zany ny batisa raha rahan'ny olona mino zany namana Andra Zafy ny batisa noho izany inona moa zany zao rehefa lehibe io zao raha ohatra ataosika batisa zany zao io am'le tapany farany a tsy mbola mino izy zany zao araka lazainy reniny dia tsy mbola mino fa rehefa atao de anao atao batisa bataina io de any de mandeha fa rehefa lehibe io 20 taona andehanao atao batisa ala rajery a de izao ny tsy maintsy nyteneny rajery za tsy atao tsony am'le faharoa ndray fahatelo zany zao za tsy atao fa ahoana izy tsy atao za efa vita vina ny vita tam'za mbola kely efa niny ve rajery tam'zany 4 volana moa zao ray volana tamin'iza mbola 2 volana ny efa natao batisa andeo 20 taona andeo anao atao batisa za tsy atao tsony fa nanino efa vita tamy vina tam'za 2 volana no efa vita efa nino sa mbola tsy nino za tsy mbola nino dikan'izay a tsy raha rantsaza zany ny batisa eo ihany nareo mianaka eo ihany namany Andra Zafy andeo ary vatsika andray le matematika ty ianaka mba mety ho vitatsika de toizasika miherindra sitrapony tompo asan'ny apôstôly de 38 ahoana hozy izy vakitsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy asan'ny apôstôly toko faharoa de andininy fa 7 zao mivaka zay tenin'Andriamanitra izay manao hoe aroa Petera taminy mibeba areo ka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelan-keloka ary ianareo handray ny fanomezana de ny fanahy masina hoy Petera tamin'ny mibeba areo ka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelana ny elokareo anareo ndray fanomezana de ny fanahy masina andao ary avaditsika matematika mesika aloha zany formule ny kely ato ambany ato a de ny hoe mibebaka aloha zany a dia rehefa avy mibebaka de mibebaka tsy hoe M1 satria le mino efa M batisa tsy miova dia ny F3 ndray famelan-keloka satria ny F1 famonjena F2 fanamelohana de F4 ndray a fanomezana de M2 fanahy masina de ozy izy mibeba zany hoe ndikan'izany miova ndikan'izany miverena amin'Andriamanitra ndikan'izany miala amin'ny faharatsiana mivato etsaina mivato epo zay natao hoe mibebaka mialagna amin'ny faharatsiana miverena amin'ny Jehovah Andriamanitra reo na de kehitriny zany natao hoe mibebaka manaova fo vaovao manaova fanahy vaovao anareo de zay natao hoe mibebaka de ataosika ato ivelany ato zany krosy ato aloha hoe mibebaka aloha de aveo sika krosy de orinao anatin'io ndray a de aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mba azo famelana ny elokareo aveo mahazo fanomezana dia famelan-keloka F3 ary aveo mahazo fanomezana de fanahy masina noho izany mibebaka aloha zay vao atao batisa araka lazainy marka asan'ny apôstôly de 38 raha te atao batisa zany ianao de mibebaka aloha noho izany miverina amin'izy mianaka indray tsika ray aman-dreny namana Andra Zafy ny hoe iza zao ny tokony hibebaka amin'izy mianaka ity ny tenako ny tokony hibebaka zany ianao ny tokony hibebaka fa manino ianao ny tokony hibebaka satria za no efa mahay manota fa ny zazakely mbola tsy manota ianao zany efa nanota efa nanota ary ty zazakely ty manota mbola tsy nanota tokony hibebaka ve zany zao io tsy tokony hibebaka izy tokony hiala amin'ny ratsy ve io tsy tokony hiala amin'ny ratsy satria mbola misy faharatsiana ve zao tsisy efa mifoka sigara ve io mbola ka efa mihina parako ve io mbola efa misotro galeko ve io mbola efa miteny ratsy ve io mbola tsy miteny ratsy noho zany tokony ho sasana atao batisa ve zao io amin'Andriamanitra zany io zao mbola madio raha le zay lazaitsika zay noho izany a sotra besaka mibebaka aloha de aveo atao batisa ho sasana amin'ny fotana de aveo mahazo famelan-keloka de rehefa voavela ny eloka ao de mahazo fanomezana anao de ny fanahy masina ka raha te hazo fanomezana ianao te handray ny fanahy masina ianao de tsy maintsy voavela eloka raha te ho voavela eloka ianao de tsy maintsy atao batisa fa raha tianao ny atao batisa dia tsy maintsy mibebaka ianao miala amin'ny faharatsiana miverina amin'Andriamanitra miala toka miala sigara miala miteny ratsy miala ny halatra miala ny halatra koa miala ny halatromby sy ny sisa zay zany le izy matematika sika zany zay farany de ity Romanina 6:4 mbola matematika ihany tsika zany namana Andra Zafy Romanina toko fahenina dia andininy fahatelo sy ny faefatra no vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy tsy fantatrareo va fa laizana izy isika no efa natao batisa ho amin'ny Kristy Jesosy de natao batisa ho amin'ny fahafatesany koa ny arana levina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesany antsika mba ho tahaka ny nananganana an'i Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa ho amin'ny fiainam-baovao
Tsy fantatreo fa na izany izy asika hoy zany natao batisa ao amin'ny Kristy dia natao batisa ao amin'ny fahafatesana. Dia niarana levina tamin'ny batisa ao amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka ny nanangananan'ny Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanasika kosa amin'ny fiaina mba ho vao. Noho izany teno amaranasika azy ato. Atao ataosika ato ambany ato ny formule. Ny hoe matematika. Ny hoe nizaniza natao batisa ao amin'ny Kristy dia batisa zany ataosika petit B. Miaramaty zany dia M3. Miaramatao batisa amin'ny fahafatesany miaramaty amin'ny Kristy M3. Dia niarana levina tamin'ny batisa amin'ny fahafatesany M4 miara-levina. Miara-mitsangana dia M5. Noho zany raha misy maty zany maty bebe razisy dia M3 bebe razisy. Maty zany zay. Dia hoe viny bebe razisy no alevina. Viny zany bebe razisy no M4. Dia viny bebe razisy no M5. Dia hoe bebe razisy tsy maintsy mitsangana ihany fa olona nino an'Andriamanitra izy sady olona ny bebaka. Noho izany nizaniza natao batisa amin'ny Kristy dia miara-maty amin'ny Kristy M3 plus miara-milevina amin'ny Kristy M4 plus miara-mitsangana amin'ny Kristy M5. Ny olona atao batisa zany dia zao vonoina le olona. Vonoina zany le olona dia maty. Dia rehefa maty le olona dia alevina. Dia efa vita ny fandevenana mitsangana. Ka iny zany misatatra le fitsanganana maty le batisa. Nefa misatatra sady koa ianao ny fahafatesana fa miara-maty amin'ny Kristy ianao. Dia le aretinao aminao na narary vavony na narary ato na misotro toka na mivoka sigara nangalatra voan'ny kansera reny zany no vonona dia na tsy miteraka dia vonony reny ota ireny fa ny ota nampanao an'ireny dia vonony ianao miaraka amin'io satria le ota ao anatinao ao dia vonona miaraka amin'ny vatanao dia alevina any ianao zany maty zany ianao dia alevina mivoaka avy eo anaty rano ianao dia ny aretinao lasa ny rano dia be dia be ny olona ny jovavim-belona vita batisa nisy devoly afaka ny devoly vita batisa tsy niteraka lasa niteraka vita batisa dia misy voan-kansera sitrana ny kansera vita batisa dia jamba fanahiratra zany rehetra zany efa nisy avokoa zany rehetra zany ka isaorantsika ny tompo dia misaotra anareo mianaday. Izay zany ny fotoanantsika fa zay ihany angamba mety tratra satria mbola misy koa ny fiderana sy ny sisa rehefa avy eo dia misaotra betsaka n'izy mianaka kely jery misy iza moa Yarlety zay zany namana Andrazafy mbola misy ambara ve? Lalina dia lalina tokoa zay lesona zay vao niara matematika ny vita mbola ho avy eo ny lafiny fizika ho avy ihany koa ny lafiny siantifika ary ny lafiny spirituel. Zay aloha zany no ny fotoana voafetra eto am-pelantanana pasteur isaorana be dia be anao nataon'Andriamanitra fitaovana nanazavy izay ho antsika eto an-tokantrano ho amin'ny toerana maro samihafa natomboka tamin'ny vavaka izy tika ho faranana am-bavaka mbola misy namana ihany ato mangataka kokoa kanefa ny kokoa ngamby efa vita tany am-piandohana fa amin'ny hery manao misimisy indray dia hivavaka tsika pasteur amaranana izay fotoana sekoly sabata tamin'ity androany ity izay. Ray masina tsara indrindra izay any an-danitro misaotranao sy mideranao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo satria dia raha ny zavatra tiana ambara mbola eo ny fizika sy ny siantifika dia mbola lavalava. Saingy ny fotoana eo am-pelantanana dia fohy ihany koa satria tsy maintsy eo koa ny fijoroana vavolombelona mbola eo koa ny fiderana faiza mandamina no entina miady mbola eo ihany koa nody lavitra satria dia tsy maintsy mody atao trano ihany dia lavitra be mbola andeha bisy atao trano mbola andeha taxi atao trano ato ka dia tsy maintsy nitapahana satria dia alina loatra vao tonga atao trano ka dia sorana lehibe ny anaranao dia rainay ny anaranao ka lazay ny anaranao ka ny teninao toetra betsaka aminay naharan'i Jesosy amen. Ya zay no namaranana ny sekoly sabata tsika tamin'ity sabata ity zany mame fotoananao indray ny sekoly sabata ho amin'ny herin'ny toy izao raha sitrapon'ny tompo ny namantsika eny amin'ny famimam-bo malaza eny efa vombonina pasteur anao ny fiderana farany mialohan'ny tsodrano dia asa avy atsika avy hatrany eny Amboamalaza ny antenina efa vonona ihany koa amin'izao fotoana izao namana idéal zany aloha ampidirintsika kely dia ohatran'izay miditsika amin'ny fiderana fa efa vonombonina namana Gilbatsa sy ny ekipa rehetra sy ny mpisoka sakisakoko daholo zalafa tena nafana be le tany Amboamalaza iny tena zany jery hoe tena enjana dia mbola enjana anao iny koa ny any amin'ny Colosseum.
ia isaorana izy rahalahy mianaka nitondra tamintsika izay lesona tsara ho fantatra mahakasika ny sekoly sabata izay a mialohan'ny amaranantsika ny lesona momba ny sekoly sabata dia toy ny mahazatrantsika dia misy ny lalao kely indray izay hanomezana fanomezana manokana ho antsika rehetra indrindrindrindra ho antsika kely amin'ny faritany izay manaraka ny fandaram-potoana homany tsara ny penina homany tsara ny stylo homany tsara ny cahier homany tsara ny somary lavalava satria manamarika amin'ny fadimy amby roapolo taona ny fiangonana apokalipsy maneran-tany a dia amafana marina fadimy amby roapolo taona ny fiangonana apokalipsy izay dia natao dimy amby roapolo ny isan'ny fanontaniana koa raha toa ka tsy voarainao a eto am-panarana na eto am-pianona ity fandarana ity ny fanontaniana rehetra dia azonao averina ianona ny division na Facebook tamin'ny tiany ity raha tsy voarainao moa ao anatin'izay division na Facebook izay dia azonao atao ihany koa ny mamerina mena eto amin'ny radio fanambarana satria ezana ho alefa matetika eto ihany koa izay fanontaniana mahakasika ny izay lalao izay ny farany fepetra farany amin'ny lalao dia mariako eto fa ny fahaenina ary ny fahafito ny volana fahaenina sy ny fahafito ny volana septambra no fetra farany ahafahana andraisana ny taratasina ny afatra avany amintsika ity lalao ity dia mariako eto fa tsy mandefa SMS intsony ianareo tamin'ilay teo mantsy mandefa SMS hoe alefa SMS ilay valina fanontaniana fa ny amin'ny ity indray mitoraka ity kosa indray dia alefanareo paositra ny valim-panontanianareo amin'ny boîte postale 75 62 Foibe Apokalipsy Ambodiny Sotra lo IVO 69B bis Antomadinika Sud Antananarivo raiky amby zato averiko alefanareo amin'ny adresy lo IVO 69B bis Antomadinika Sud Antananarivo boîte postale 75 62 na 12 570 zay no andefasanareo zay valiny lalao izay faharoa ho an'ireo mpampiasa ny teknôlôjia avolenta na ny teknôlôjia ihany koa dia manana tombony ihany koa ianareo satria azonareo alefa MP ny valiny fanontanianareo ary azonareo alefa amin'ny alalan'ny WhatsApp ihany koa izay valim-panontanianareo izay ny MP andefasanareo azy dia ho antsika mikirakira Facebook jereo amin'ny page radio fanambaranao manomboka raha riva fa eo no roy na ny lien amalinareo izay fanontaniana izay dia eo nareo no maka izay fomba andefasana izay message izay ny amin'ny famalinan'ny fanontaniana ho antsika mampiasa ny WhatsApp kosa indray dia misy numéro omenay eo rehefa aveo dia amin'ny alalan'izay numéro izay no andefasanareo ny valim-panontanianareo amin'ny WhatsApp ka ny valim-panontaniana rehetra makasika an'ity lalao ity dia tsy soratana fa soratanareo amin'ny taratasy fotsy madio tsara ny valim-panontanianareo tsy atao mihoatra amin'ny page iray ihany dia soratanareo tsara amin'ny taratasy fotsy madio izy dia scanenareo amina cyber na hoe alainareo sary amin'ny finday ilay valiteny dia alefanareo MP amin'ny alalan'ny Facebook na ihany koa amin'ny alalan'izay WhatsApp izay izay ny fomba hamaliana azy fa tsy ilay soratana hoe soratana lavabe ao anatin'ny MP ao koa izay valina fanontaniana izay ireto ary ilay fanontaniana tsy dia ho vakiako miadana be izy reto nefa tsy ho vakiako mafy be ihany koa fa ataoko tsotsotra arak'izay mapety azy dia isika no mandray sy valiny fanontaniana 520 zany raha mbola andany 2 minitra isaky ny fanontaniana mety andrany 520 minitra dia mirava ihany tsika rehefa aveo nareo mbola be dia be mbola andeha hilatra bus atao tokantrano ato andeha hody dia angamba tsy atao lava ntsony izay fanontaniana voalohany ary valitokana ihany no menareo anatin'izay fanontaniana voalohany dia ny hoe iza no anaran'ny zanakalany Abrahama faralahy to dia mandray noty malaky mihitsy hoe zanaky Abrahama faralahy teboka zay iza no anaran'ny zanaky Abrahama faralahy zay ny fanontaniana voalohany fanontaniana faharoa ary Andriamanitra nitsodrano azy hoe maro anaka sy miabetsah iza no nilazan'Andriamanitra ny teny io averiko fanontaniana faharoa ary Andriamanitra nitsodrano azy hoe maro anaka sy miabetsah iza no nilazan'Andriamanitra an'io tsodrano io zay ny fanontaniana faharoa fanontaniana fahatelo rano firsiny no natondraka tao amin'ilay fanatitra nataony Elipa aminany zany angamba zao mety efa misy to dia mahay zao siny zany rano firsiny no natondraka tao amin'ilay fanatitra nataony Elipa aminany raha tsy diso tamin'ilay défi tamin'ny baly io zay ny fanontaniana fahatelo fanontaniana fahaefatra kosa indray iza no anaran'ny rainy dadabean'ny Noa
misy tena mieritreritra be zao dadabeany izy zany fa iza no anarany rainy dadabeany Noa. Zay ny fanontaniana faefatra. Fanontaniana fadimy, firy ny zanaky Jese voalazany baiboly. Be dia be kosa mahay zay. Firy ny zanaky Jese voalazany baiboly. Zay fanontaniana fadimy. Fanontaniana fahenina, iza no anaran'ilay olona nijoro vavolombelona voalohany tamin'ny sabata 4 Jolay 2024 tao amin'ny fandaharana fijoroana vavolombelona. Mamerina mijery orona tsara isika dia afaka mahita izay anarana izay. Iza no anaran'ilay olona nijoro vavolombelona voalohany tamin'ny sabata 4 ny volana Jolay 2024 valiny tokanay zay. Tsisy fanazavana toko sy andininy zany anaran'olona nijoro vavolombelona zany, sao dia mbola misy ambe toko sy andininy indray zao ny toko sy andininy. Valiny tokana sy toko sy andininy indray reto manaraka reto. Fafito, iza no anaran'ilay narary nositran'i Jesosy. Omenareo ilay anarana dia ny toko sy andininy. Averiko, iza no anaran'ilay narary nositran'i Jesosy. Zay ny fanontaniana fafito. Fanontaniana favalo, inona no hevitry ny teny hoe abreka ao anaty baiboly zany dia anjarantsika no mitady azy. Zoantsika mampiasa ny application baiboly sy ny sisa, mety tsy ho hitanareo any ito fa mila mikaroka mihitsy manana baiboly dia mikaroka mahita an'izay hoe abreka izay. Omeo ny toko sy andininy misy an'izay. Fanontaniana fasivy, iza no anaran'ny zanaka vavy nateraka Israely voalazany baiboly. Iza no anaran'ny zanaka vavy nateraka Israely voalazany baiboly. Mety misy tsy mafantatra zay iza le Israely pasteur fa mystère zany ry. Inona no anaran'ilay fanontaniana fafolo sika zao inona no anaran'ilay fanafody manasitrana ny aretina rehetra manasitrana ny aretina rehetra azon'ny firenena rehetra ampiasaina. Mety AstraZeneca ve? CVO. Inona no anaran'ilay fanafody manasitrana ny aretina rehetra azon'ny firenena rehetra ampiasaina. Zay ny fanontaniana fafolo. Fanontaniana faha 12, milaza toetra nalika na amboa roa ary manomeza toko sy andininy. Hita ao anaty baiboly zany misy toetra nalika anankiroa ambaran'ny baiboly ao dia anjarantsika no mikaroka an'izay hoe ohatrany ao izay toetra ny alika izay. Fanontaniana fanontaniana teo toko sy andininy roa samihafa, iray ao amin'ny testamenta taloha dia iray ao amin'ny testamenta vaovao. Zay ilay valim-panontaniana. Fanontaniana faha 12, iza no anaran'ilay nahatona tamin'ny hazo voalohany. Izy no olona nahatona tamin'ny hazo voalohany. Anjarantsika mandinika hoe iza moa zany olona nahatona hazo tamin'ny voalohany zany. Jodasy ve voatonoko indray ilay anarana. Toko sy andininy ihany no miresaka. Fanontaniana faha 13, perikopa oviana no nisy ilay hoe paoma golden. Mety misy olona matadidy ve? Paoma golden. Toko sy andininy anjarantsika no mandray azy dia manome daty ianareo ao anatin'izay. Ovy golden hono ye. Ity fanontaniana manaraka ity indray dia fanontaniana azo atao hoe misy fandrika ilay izy mihaino tsara ny sofina dia miratra tsara ny maso. Ny fanontaniana petraka eto dia ny hoe manomeza toko sy andininy roa milaza ny teny hoe fatapera. Fatapera. Afaka mamerina mihaino tsara ianareo misy toko sy andininy milaza an'izay fatapera zay. Fatapera zay dia misy fa 15 tsika zao firy taona teo eo zay no nisian'ireny antsoina hoe tablety na ity ampiasaiko ity soratana amin'ny tanana ireny iza no namorona azy. Iny zany ohatrany hoe mba connaissance générale iny ivelan'ilay izy. Firy taona teo eo zay no nisian'ny izy tony dia iza no namorona azy. Averiko tsy araka reo le fanonako an'ilay fanontaniana eto be dia be ny tena miteny tsy maharaka fa mamerena mihaino onjam-pionatra teo fanambarana dia mamerena ihany koa manaraka ny ao anatin'ny Facebook ao dia hitantsika izay. Fanontaniana faha 12 sika dia manodidina ny boky ny apokalipsy ny fanontaniana faha 12. Boky fahatelo no resantsika eto sary milaza inona no hitanao ao amin'ny pejy voalohany amin'ny pejy 720 azafady sary milaza inona no hitanao amin'ny pejy 720 amin'ny boky ny apokalipsy fizarana fahatelo na ny volume 3 izany. Fanontaniana faha 17,
boky voalohany no ijerentsika azy na ny volume 1 inona ny teny miverimberina ao amin'ny pejy faharoa amby enimpolo amby zato de miverina impiry izay teny izay raha tsy manana an'ilay boky zany de matiantika eto ho atsika torohevitra ho atsika manana boky mampanofa raha toka vazivazy iny fanontaniana fa 20 ao amin'ny boky fahadimy no akatsika ny fanontaniana fa 20 inona ny lohateny eo amin'ny pejy 770 averiko inona ny lohateny ao amin'ny pejy 770 amin'ny boky fahadimy fanontaniana fa 70 ao amin'ny boky faharoa indray no akatsika azy ao amin'ny pejy 770 inona ny lohahevitra ary ny fizarana fahafiry no ao averiko boky faharoa volume 2 ao amin'ny pejy 770 inona ny lohahevitra ao ary fizarana fahafiry zay no valiny any amin'ny pejy 770 fanontaniana faharoa ao amin'ny boky fahefatra no akatsika azy fakio ny pejy 170 de avereno soratana izay tadidinao fakio ny pejy 170 de avereno soratana izay tadidinao ity tsy lay pejy iray manontolo akory no hainao tsenjery de hoe andeha ho soratanao anatiny ao amin'ny pejy iray manontolo fa ohatra hoe manana fehezanteny anankiray ao anatin'ny pejy io anao de averinao soratana izay fehezanteny anankiray izay fanontaniana fa 120 boky fahadimy no akatsika azy ao amin'ny pejy 770 lazao ao anatin'ny andalana iray izay hitanao tao zany hoe izay zavatra hitanao tao anatin'ny boky ao amin'ny pejy 770 io boky fahadimy de lazao anaty andalana iray hoe nahita an'izao de nahita an'izao de nahita an'izao atao anatin'izay pejy izay fanontaniana fa 20 boky faharoa no akatsika azy inona ny lohateny ao amin'ny pejy 220 averiko inona ny lohateny ao amin'ny pejy 220 inona ny lohateny ao amin'ny pejy 220 boky faharoa no ahitantsika azy mbola misy boky amidy eny amin'ny foibe apokalipsy ambodin'ny sotro atsika izay tsy manana boky araroty fa mety ianao ny azo mifanomezana raha toka miazakazaka mividy an'ilay boky amin'izao faninandro zao boky fahatelo boky fahatelo amby 20 fanontaniana fahatelo amby 20 ao amin'ny boky fahefatra no akatsika ny valiny volume 4 zay misy marika 7 rombiny folo ary telo misy marika 7 rombiny folo ary telo na 8 12 3 ao amin'ny pejy 220 amby zato omeo ny lohahevitra averiko boky fahefatra misy marika 8 12 3 ao amin'ny pejy 220 amby zato omeo ny lohahevitra boky fahefatra amby 20 fanontaniana fahefatra amby 20 boky fahatelo no akatsika azy pejy 920 amby zato manisa andalana 7 avy any ambany miakatra ianao de misy teny frantsay eo avereny soratana ilay teny frantsay eo manisa andalana 7 avy any ambany no miakatra zany hoe avy aty ambany ianao no manisa miakatra 7 de misy teny frantsay eo avereny soratana ilay teny frantsay ao amin'ny boky fahatelo na volume 3 pejy 920 amby zato na 118 fanontaniana fa 520 farany boky fahafiry na volume fahafiry no misy ny planiny boky ny apokalipsia omeo ny pejy ary mizara firy izay tansao araky ny filaharany averiko boky fahafiry no misy ny planiny boky ny apokalipsia omeo ny pejy mizara firy izay ary tansao araky ny filaharany izay lay fanontaniana 520 ho publieko ao amin'ny Facebook ao izy io rehefa kelikely eo ho avoakanay amin'ny fomba ofisialy ao ilay fanontaniana de ny fomba amalinareo azy koa de ho avoakanay ao ny ino izy teo ina filazandreny le tsy nilesitra nazy fa lay taratasy endrika lay taratasy entina malina azy ohatra ny hoe karazana proforma fe sa ina ny filazan'izany modèle ho avoakanay ao ilay modely entinareo mamaly izay fanontaniana izay de ao ianareo no mandray izay fanontaniana rehetra izay raha toa ka tsy araka reo no namakiko azy teo de mbola ezana veriny eto anivon'ny radio fanambarana izy ity de mandray note ianareo amin'ny fotoana iverenany mety hoe amin'ny fotoanany filazana no andefasana azy na amin'ny fotoana izay mapety azy araka izay fandaminan'ny tompony andraikitra eo de izay ianareo no mandray izay valim-panontaniana izay de entanina hatrany isika andray anjara ny laharanantso fa atsika mandefa n'ilay valim-panontaniana de ao amin'ny 034 izy teo 034 voatadiavina 034 voatadiavina fanomezana amin'ity
dia omena vatsin-dalana ho an'ireo ho any amin'ny faritany dia vatsin-dalana izy ity zany izany hoe vatsin-dalana kely dia kely arak'izay tratra eo fa omena vatsin-dalana ny 520 nahazo na marina voalohany zany hoe olona 520 no tsongaina manokana amin'ny 520 taona ny fiangonana apokalipsia dia 520 taona ny fanontaniana 520 isa ny fanontaniana 520 ihany koa ny olona mahazo ao anatin'izay mety hoe tsy manana aiay ianao hoe tsy handray anjara satria mety tsy ho voavaliko ny fanontaniana rehetrarehetra io mety tsy ho vitako daholo dia mandraisa anjara fa izay mahavaly marina betsaka indrindra dia eo no ifantenana hoe ireto no mahazo ny fanomezana na ny loka ao anatin'izay 520 izay ny laranantso whatsapp ihany andefasanareo azy dia ny 034 84 356 64 034 84 356 64 averiko 034 84 356 64 io no laharanantso WhatsApp ahafahanareo mandefa azy ny page Facebook ny Facebook andefasana azy tsy mipejy ny radio fanambarana tsy ny compte koa fa misy lien alefako ao amin'ny Facebook ao rehefa avy eo dia amin'ny alalan'izay lien izay ianareo no mandefa message tsy miazote an'ilay compte n'ilay olona ao ianareo fa tonga dia mandefa message fotsiny dia message alefanareo any tsy soratra fa sary no alefanareo any zany hoe sary n'ilay valim-panontanianareo hoe na marina ianareo na tsy namarina ao anatin'izay zany hoe aleo sary na scaneo any amin'ny cyber izay valim-panontanianareo izay dia alefa MP amin'ny WhatsApp na amin'ny Facebook izany zay ngamba ny makasika ny pasteur ho an'ny farany ho an'ny mpandray anjara amin'ny WhatsApp sy ny Facebook dia ny fahenina ny volana septambra no andraisana valim-panontaniantsika farany fahenina ny volana septambra mbola misy eo amin'ny 2 semaines eo ahafahana mandray anjara ao anatin'izay ho an'ny mandefa amin'ny alalan'ny taratasy kosa indray na ny postra amin'ny alalan'ny postra dia ny fahafito ny volana septambra no farany fandraisana ny taratasinareo ka ny fitomboko ny postra no manamarina azy ao anatin'izay dia ny mariako etoana ho antsika ilay mamaly amin'ny alalan'ny taratasy asio hoe province misy anareo ilay izy hoe Antananarivo na motrotr'izay misy ahitana hoe manahoana ny fandraisana anjarantsika ao anatin'izay rehetra izay zay ny amin'iny mino fa samy nahazo ny tandrefy azy ny tsirairay mamerena eno foana ny radio fanambarana mamerena mijery ao amin'ny pejitsika ao fa hitanareo izay fanontaniana sy mombamomba azy izay miratro antsika rehetra samotainy tompo eo fombonina ny namana any amin'ny faritra Mboamalaza any apita indray ny fiderana ny amin'ny tiany ity tsy ampiandrely izay raha toka vonina ny sary fa andao sikiditra ao anatin'ny fiderana avy hatrany